Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Esmia manolotra anao. Telma safidyko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabasika ray tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ity androny zoma faraky amby roapolo ny volana febroary taona roapolo sy roa arivo ity fotoanantsika miaraka amin'ny légité asainao anaraka izany hatramin'ny farany indreto arino tembaovao any androany. Ny ankamaroa vehivavy malagasy dia mihevitra fa rariny sy mety ny herisetra atao amin'izy ireo. Napetraka ny brigade antikidina pinina isoroka sy ady amin'ny fakanan-keriny. Amin'olotra vola mitety 900 tapitrisa euro ho an'ny Madagasikara ny gouvernementa frantsay ho fanohanana amin'ny paikady enti-mananitra ny Madagasikara ao anatin'ny efa taona. Nitafa tamin'ny ireo procureur anatin'ny mpanolalana eo anivon'ny fitondrana ao anatin'ny fitsarana ny ministère fitsarana androany. Eny am-panefy kosa eny am-panefy dia mirongatra ny tsy fandripahalemana amin'izao fotoana nampanantena ny ben'ny tanana fa anao izay mety hiadina amin'izany. Ary any ivelany nanidy tanteraka ny taniny ho an'ireo teratany sinoa ny fanjakana rosianina. Izay no isan'ny hovoaboasana aminao ho an'ity takariva ity amin'ny fitora sasa mary 3 minitra izao andeha tsika anaraka avetrany ary arao vaovao nangononay ao anatin'ny alahona. Teboka maro no ambaran'ireo tompona andraikitra fa mampiroongatra ny herisetra amin'ny endriny rehetra. Raha ny fitaraina voalohany izy ireo dia 5 ny herisetra no mitranga ao an-tokantrano. Tsy mbola ampy ny ezaka atao fampahafantarana ny zo na ny lalàna miaro amin'izay herisetra mifototra amin'ny mahala na mahavavy ny olona iray izay raha mitamy ny zava-misy amin'izao fotoana. Fanazavana. Tsy ohatra hitana matetika ny herisetra ny any an-tokantrano. Raha ny antotanisa 5 ireo fitarainana dia avy ao anaty tokantrano avokoa. Ny toerana misy eo amin'ny fiarahamonina, ny kolontsaina ary indrindra ny tsy fahampian'ny fahalalana sy ny farim-piainana no isan'ny mahatonga ny herisetra azo vahana. Raha ny antotanisa avy amin'ny ministeran'ny mponina dia 700 ireo vehivavy manambady no manome rary ny herisetra ataon'ny vadiny. Mety ohatra hoe zavatra kely tsy mifamojo amin'ny heriseritry ny lehilahy na ny vehivavy dia mitranga ilay herisetra ohatra tsy fahampiana sira eo amin'ny loka ao an-tokantrano. Ohatra hoe loka may fotsiny mahandro loka ny vehivavy dia may dia efa mety izay. Eo ihany koa ny hoe tsy fahazahoan'ny vehivavy ny vola ao an-tokantrano, izany hoe misy lehilahy zany tena tsy manome vola mihitsy fa dia hoe mpivady izy miara-miainao fa tena tsy manay ny andraikiny mihitsy ilay lehilahy. Dia ny ankoatran'izay moa dia ny tsy fifandanjany ny fandraisana andraikitra ao anatin'ny tokantrano fa lasa mitanila loatra any amin'ilay vehivavy any amin'ny renim-pianakaviana daholo ny andraikitra rehetra ao anatin'ny tokantrano nefa mety hoe miara-mamelona izy ireo. Izay zany ny zavatra hoe tena tsikaritra dia iza ozy ianao ilay mitaraina. Matetika aloha hatreto ny zavatra ny tranga hita raha ny antotanisa amin'ny fitarainana voarainay dia vehivavy. Isan'ireo nanampy betsaka amin'ny ady atao, mifanoherana ny fanaovana herisetra mifototra amin'ny mahalana mahavavy, ny fanandaniana sy hanampiarana ny lalàna famaizana amin'ny fehizany, roa volana lasa teo izay.
nanamafy izay raha teo raha ny fanazavana ny nanarana akaiky ny Rarataisy izay nampidirana vonjimaiky ilay zakaizany. Ivitoerana roa ahitana ny centre de prise en charge intégré sy ny akany miary. Fandraisana antanan'ireo anjadiny herisetra ihany koa no isany efa manampy ho lalàna famaizana ny herisetra io. Ezaka tao amin'izao fotoana ny anapariahana izany manerana nosy, eo ihany koa anefa ny fanomezana fahaleovan-tena ara-piariana an'ireo fikambanam-behivavy. Fiainana dia misy ny sehatrasy antsoina hoe autonomisation de la femme izay hita sy tsapa fa ny tsy firotsahan'ny vehivavy antsehatra bebe kokoa eo amin'ny setry ny fiariana dia isan'ny manome vahana ny herisetra satria rehefa tsy dia hita taratra mandray andraikitra anatin'ny resaka fampandrosoana ny vehivavy dia ohatrany manome sehatra ny lehilahy ihany dia eo ny mahatonga le tsy fisian'ny fahamarinana toerana eo amin'ny lasy vavy fa matetika ny lehilahy zany no mahazo sehatra ambonimbony kokoa nefa ny adinontsika fa ny raika ny 500 isanjato ny mponina dia vehivavy ary ny 720 isanjato no lehilahy. Ary ny isan-taona dia anamarika ny andron'ny valomartsa ny ministeran'ny mponina no safidiana manokana ny faritra Atsimo andrefana izany hoe Antoliara no ny famaroan'ny kolontsaina izay mbola mitarika ny vehivavy arefy eo amin'ny fiarahamonina. Tafiditra ao anatin'ny paikadin'ny ministeran'ny mponina ny fanovana fomba fisainana amin'ny alalan'ny fandresen-dahatra tsikelikely indrindra ireo mpandala fatratra ny kolontsaina mampiafiafy ny vehivavy tsy sitraka ny zony. Ny ministera mponina izay miara-misalama ireo ministera hafa ny fitsarana sy ny filaminam-bahoaka ary ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmariam-pirenena amin'izay ady amin'ny herisetra izay. Fa ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana kosa napetraka ny brigade anti-kidnapping isoroka sy ady amin'ny fakanan-keriny nena saingy tsy mbola voafehy ny kidnapping ny baiko ireo mpisetra rehetra amin'ny fandriam-pahalemana ireo lehibe isan'ambaratongany mba hifantoka tanteraka amin'ny asany tsirairay. Mitatitra amin'ny vaovaontsika Jerry Edouard sy Kasambola Manana. Sandary no mandrafitra ny brigade anti-kidnapping. Izy kosa nefa ny fiaraha-miasa amin'ny mpitsara, ny polisy-pirenena sy ireo mpisehatra eo amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ny lieutenant-colonel Ralbera Faustin izay lehibe ny sampana fikaroana elokabevava teo anivon'ny fahampiadidian'ny zandarmarie-pirenena tany Antsiranana no tompona andraikitra voalohany ao amin'ity brigade ity, sampana eo ambany fiahin'ny fitariavana misahana ny fiarovana sy ny fikaroam-baovao na ny DSR. Natao isoroka ireo endrika afakana ankeriny manerana nosy ity sampana najoro ity, tsy hanendrika fotsiny fa isoroka mialoha. Ny hena saingy tsy mbola voafehy ny kidnapping, tsy naomby ny fametrahana ny CME na ny cellule mixte d'enquête hoy ny général Ravalomanana izay isan'ireo vy nahitana ny brigade anti-kidnapping. Ka zay zany masina fa zay amin'le CME taloha ity zany zao dia natao ohatrany hoe centre opérationnel stratégique zany ity zao. Manangona ny données rehetrarehetra dia manao analyse dia miorienter ny action. Fa ny tena zava-dehibe aloha zany tsy ny prévention sy ny répression fa ny dissuasion. Zany hoe fandresen'dahatra amin'ny mpanao kidnapping hoe ok'izay fa sahirana amin'io nareo raha mbola manao kidnapping. Efa nanao an'izay zay tato amin'ny gendarmerie zay mahatonga hoe tsy misy tsony relais kidnapping tato ato zany tsy misy tsony mihitsy. Vola madiodio ny fitondram-panjakana no nahavitana ny foto-dafitrasa mitentina 200 tapitrisa ariary eo izany. Tsy afaka mandeha irery anefa ny sampana fa tsy maintsy hisy ny fiara-miasa amin'ireo mpisehatra eo amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Anisan'izany ny fitsarana ka antony nanomezan'ny ministra ny fitsarana baiko ny amin'ny hisian'ny fandraisana andraikitra feno eo amin'ireo mpitsara mba hidina ifotony ireo mpampano lalàna fa tsy hipetraka anaty birao ohatra. Anisan'ireo andrasana ihany koa ny fidiran'ny fahefana mpanao lalàna mba hamorona sy hanatsara ireo rizan-teny sy rizan-dalàna entina manenjika ireo eloka bevava. Ary tena mahavelombolo satria tsara ho fantaritsika fa zaho miresaka aminareo gendarme no lany député. Zahay aloha mahita zahay ao amin'ny gendarmerie tamin'izao mbo gendarme dia zay ny zavatra hitanay hoentinay olo tonga amin'ny fitsarana mody. Fa isorana ministra ny fitsarana nandroany tena miteny hoe tapitra hatreo tsisy tsony zany. Ny ao amin'ny assemblée zany tena fa miaiky ary magnampy ireo mpitandro filaminana mba hampandry fahalemana ny Madagasikara. Tsotra ny fandresen-dahatra satria fa resy lahatra zahay amin'ny ezaka izay ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fanomezana fitaovana fa fivononana ireo mpiara-miasa rehetra, zandaro, polisy, miaramila ary tsy sarotra zany. Hamadika ny rasa izany fomba fiasa izany ka ireo mpanao ratsindray no hiororo.
saika tsy nisy trangana afaka nankery ny aloha tamin'ny taondasy roa ny tranga izay niseho an-tanan-dehibe ny kidnapping izay azahoan'ireo olon-dratsy vola manomboka eo amin'ny 200 tapitrisa ariary hatrany amin'ny 4 miliara ariary toekaren'ny heloka bevava na économie criminelle tokony hiadina raha ny fanambaran'ny ministre fiarovam-pirenena. Fampejiny vaovao ny fandraisantsika amin'ny firenenkafa anolotra vola mitetina 400 tapitrisa euro ho an'i Madagasikara ny gouvernemanta frantsay ho fanoana ny paikady enti-manandratra ny Madagasikara ao anatiny 4 taona. Omena maim-poana ny antsasaka izany raha toa ka ampindramina ny ambiny. Ampiasaina anatsarana ny famatsiana rano sy herinaratra ary ny fanabeazana ny fanampiana voalohany araka ny fanazavana trano. Indray izao i Madagasikara no nahazo fanampiana ara-bola mivantana avy amin'ny Frantsa. Omaly nandritra ny fionana teo amin'ny rodota teny Avoloha no nanaovana ny fanaova-tso ny mpiara-miasa izay nambarany ministry ny raharaham-bahiny frantsay fa hanolotra vola mitetina 400 tapitrisa euro hanoanana ny paikady enti-manandratra an'i Madagasikara ny gouvernemanta frantsay. Misa roa ny fifanaraha-mpiara-miasa izay nosoniavy ny rodota. Ny fifanaraha-mpiara-miasa voalohany natao sonidy mikasika ny fanampiana ara-bola mitetina 4.3 tapitrisa euro fanohanana ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana. Ny fifanaraha-mpiara-miasa faharoa natao sonidy mikasika ny fifanarahana lasitra momba ny fiara-miasa eo amin'ny siatry ny fanabeazana trany mandritra ny 3 taona. Andrasan'ny maro araka izany ny fampanantenana ataon'ny filoha dia ny ampidirana an-dakilasy mamaim-poana ireo ankizy. Izany hoe ny fanatsarana ny lafi ny fanabeazana. No amafisy ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina fa ilaina ny fiara-miasa maharitra amin'ny la Frantsa mampiseho ny fahavononany hatrany Frantsa ho mpiara-miombonantoka voalohany ho an'ny fanandratana ny Madagasikara. Mikasika ireo nosy mandinina kosa indray dia nanambara i Jean-Yves Le Drian, ministry ny raharaham-bahiny frantsay fa mitoy ny fifampidiniana ny amin'ny famerenana azy ireo an'ny malagasy. Mitaky adihevitra lalina izany ary ho tanterana ao anatin'ny fifampitokisana sy ny firalahiana ary ny mangarahara hatrany. Detsika hiatrika la dokam-barotra indray dia veroneto anaraka ny toy ny acteur. Atombontsika amin'ny vaovao tsy fandriam-pahalemana ity tapany faharoa ity mirongatra ny Asandalo eny amin'ny commune ambanivohitry Ampanefy ao anatin'ny district Antananarivo Atsimondrano. Anisan'ny toerana anjakan'ny tsy fandriam-pahalemana tao anatin'ny volana maroaro teo izay ity toerana ity noho ny tsy fampiany fotodrafitrasa eny any toerana. Ao anatin'izany tsy fisiana jiro manazava ny tanàna sy jiro ampiasaina eny amin'ny hopitaly. Ianarabarisoa sy misy raha zafintsatovo. 10 kilometatra miala an-drenivohitra no misy an'Ampanefy. Maro araka izany ny olana sedrain'ny mponina ao amin'ity commune ity amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Manjaka ny Asandalo, very fananana matetika ny mponina ao an-toerana. Resaka ny sécurité tena mahamay mihitsy. Tao anatin'indray volana izay izao nisy ombon'olona navoaka tao Ampaly. Nisy attaque armée anankiroa voalina ny oalina zao tamin'ny filisasany alina mbola nisy anankiray. Anisan'ny olana fototra ao amin'ny commune Ampanefy ny tsy fampiany jiro. Mila jerena akaiky araka izany ireo toerana tsy maintsy ilaina ampiasana jiro. Anisan'izany ny hôpitaly CSB2 any an-toerana izay mbola tsy ahitana jiro amin'izao fotoana izao. Fa zavatra tsy azo ekena mihitsy zany hoe CSB2 tsy misy jiro. Ary nasika mihitsy ataon'zareo izy hoe mieritreritra ve ho anareo fa ty salle d'accouchement ty dia tsy misy jiro na mahay tohinina sage-femme na mahay tohinina sage-femme na diplômé tohinina tsy logika mihitsy zany hoe ino moa ty izy teo salle d'accouchement tsy misy jiro ny kidoro misy rovidro. Isan'ny anokanan'ny commune volabetsaka indrindra amin'ny teti-bolany ny fananganana fotodrafitrasa. Asa tsy maintsy ho tanterain'ny ben'ny tanàna ao Ampanefy manomboka izao izany ny fametrahana andrin-jiro manazava ny tanàna ary indrindra ny fametrahana jiro any amin'ny CSB2 mba hiarovana ny fananana sy ny fiainan'ny mponina ao Ampanefy. Hamahery 700 nisan'ireo commune andian'ny faharoa ahazo tohana ara-bola amin'ilay fandaran'asa ny préa. Famatsim-bola izay mitentina $10,000 tsy natokana ho an'ny fampandehanany raharaha fa mitana fotodrafitrasa. No maria ny tompon'andraikitra fa hoentitra ny fanaraha-maso ny fampiasana ilay tohana ara-bola. Fampitaizana amin'ireo ben'ny tanàna kosa nefa no tanjona fa tsy fanasaziana amin'ny alalan'ny fanagadrana.
Anatsara ny fampiasana ny volam-panjakana eny fotony, io no tanjona ho an'ny PREA izay mitantana ny tetikasa-panjakana fa tsy ny banky iraisam-pirenena. Misy noho izany karazana toana ara-bola ho an'ny commune, tsy natao ampandehanan-draharaha fa amitana fototra-afitrasa. Fanambiny sy ny fiovantoetsaina noho izany ho entitra ny fanaraha-maso ny fampiasana ny famatsim-bola. Mera vaovao be dia be no ananantsika dia aleo tezaina aloha zao mera zao. Marina fa mety misy ny mera mety mibililabilila kely mandrazany fa zany tsy tombotsoana izy an'izy mihitsy managatra mera. Fa zao kosa rehefa mba ifampitaizana izy amin'ny voalohany ka iverenana fanondroany mbola mizerizery amin'ny zavatra tsy mety ataony, amin'izay indray dia malalaka mihitsy ny fandraisana fehipetra fa maizana. Mitentina $5,000 izany hoe manodidina ny 520 tapitrisa ariary ilay famatsim-bola. 7,700 ny commune nahazo izany tamin'ny andiany voalohany ny 8,4 amin'izao andiany faharoa izao kosa mahery ny 8,700 ny commune ahazo ilay famatsim-bola. Voafetra ny tetikasa noho izany be azy na tsy hiankin-doha amin'izay toana ara-bola izay ny commune fa hafeny ny fomba ahafahany mampidi-bola. Barrage délégation agricole na tena mandany vola zany, tsy zaka na commune anankiray zany, tena tsy zaka na commune anankiray, tsy maintsy mifanakana fibe aloha zay. Dia nefa ny ohatra hoe raha mba tonga amin'ny tanjontsika hoe nefa mba maleo tena ara-bola amin'izay ny commune akamaroan'ny commune dia le vola tokony alefa tany amin'ireny commune ireny mba hatambatra ny fanjakana fibe indray dia hanamboarana barrage maromaro zay. Dia amin'izay fotoan'izay sady afaka amin'le vesatry le fitadiavan'izay voazay ny commune nefa mampitombo ny vokatra amin'ny fambolena koa. Ho avoaka amin'ny gazety ny asabotsy 12 febroary ny lisitra ireo commune andiany faharoa nahazo ny famatsim-bola. Ho an'ireo tsy mahita gazety kosa dia izy ny fampahafantarana izany amin'ny radio-mpanjakana. Fa niroso tamin'ny fizarana karatra ao androm-pikamana misy 50 eo anivon'ny antokan'ny fahasalamana fianakaviana ny tahim-pirenena momba ny fiahina ara-tsosialy. Fiara-miasa izay tafiditra ao anatin'ny fampahafantarana ny tolotra vaovao omeny CNAPS dia ny fiahina ara-pahasalamana izay izana aparitaka ihany koa. Mandidina ny 9 ny mpiasa fantatra fa mpandray fitrondronono sy vidy takaitra ao amin'ny afafi ahidany tsy hahafahan'izy ireo misitraka feno izay tombotsoa izay ary antony hametrana ny tetikasa andrana anangonana ireo mpiasa tena manana fahasairanana sy mila ampina. Noferana ho arivo ariary monja ny vola alohan'ireo mpikambana te hisitraka an'izon'ireo aty am-piandohana fanampanazavana. CNAPS no mahita hoe izy amin'ireo efa mpahazo tombotsoa amin'ireo no mpikambana ao aminy zany no mila n'ilay fanampiana dia rehefa avy eo ny ireo zay mahatsiaro fa mila fanampiana dia manantony ety amin'ny centre d'écoute et d'orientation et 67 hectares ny fandraisana anjaran'ireo eritreritra hisitraka n'ilay tombotsoa zany dia $10,000 sara-pidirana io zany sara-pisoratana anarany droit d'adhésion fa ny CNAPS avy eo no mandoa ny $503,000 isam-bolana isaky ny ankohonana mandritra ny embolana voalohany aloha io dia manomboka any amin'ny fafitony volana ny kosa indray dia ireo mpahazo tombotsoa no mandoa ny $10,000 isam-bolana isan'ankohonana ary ny $503,000 isam-bolana isan'ankohonana dia raisin'ny CNAPS an-tanana hatrany. Pejim-baovao sosialy hatrany fantatra fa mampiasa internet ny 450 isan-jato ny tanora malagasy. Ny 420 isan-jato ireo tanora naovana fanadidina kosa no lasibatry ny herisetra tamin'ny internet hoy nitaritra ny fikambanana EOFIRST. Novolavolaina noho izany ny fandarana asa sahy tanjona ny tanora ny arovana ny tanora amin'ny fampiasana ny internet. Amin'ny mponina 420 tapitrisa eto Madagasikara mihoatra ny 2 tapitrisa eo no mampiasa internet ka tanora ny 450 isan-jaton'izay araka ny tatitry ny Internet World Stats sy ny tatitry ny Digital 2019. Nisany koa ny fanadihadiana nataon'ny fikambanana EOFIRST tamina mpianatra 750 ho an'ny faritra Analamanga sy ny faritra Atsinanana. Fantatra tamin'izany fa ny 420 isan-jaton'ireo tanora nanaovana fanadihadiana
no efa rasibatry ny herisetra tamin'ny interneto. Ny formana violence mety mitranga indrindrany dia ny piratage ny compte Facebook ohatra ny eo ihany koa ny harcèlement sy ny image pédopornographique sy ny violence sexuelle en ligne ihany koa rehetrarehetra reo exploitation sexuelle en ligne reo zany formana violence rehetrarehetra izay mety ara-tanora. No volavolaina noho izany ny fandarana say ahafahana miaro ny tanora amin'ny fampiasana ny interneto ka misy ny fanorona azy ireo ny endrika herisetra amin'izany interneto izany. Eo ihany koa andanin'izay ny fampafantarana ny ahafahana mampiasa ny interneto amin'ny fomba tsara ahafahan'ny tanora mivoatra. Ho fanamariana ny Safer Internet Day kosa isy ny hetsika misokatra ho an'ny rehetra ho tanterahana ny asabotsy 7 febroary eny amin'ny IKM Mantsahavola. Fampijiny sosialy ao anatin'ny fahasalamana marobe ireo paramedy tsy anasa eto Madagasikara ankehitriny tsy maly ny filana eo amin'ny tsenany asa ny fifaninazon'ireo mpianatra ka izay no antony mahatonga izany raha nambarany tompon'andraikitra iray. Misy amin'ireo ankizy no mahavita fianarana hatramin'ny farany saingy tojo fatahorana rehefa hiatrika asa ka mihemotra. Araka mifantatra nefa dia misy 2 isan-taona fitambaran'ireo mpitsabo mpanampy sy infirmiera ary rasazy ilay Madagasikara izay fantenana amin'ny alalan'ny fananana atao ministera fahasalamana-bahoaka mba hamahana izay olana tsy finasa izay indrindra eo amin'ny tontolon'ny paramedy dia nisy fampahafantarana ataon'ny commission nationale isahana ny famolavolana ara-teknika ny tolo-dalàna anafoanana izay tsy finasa izay. Nisosokevitra avy amin'ireo rantsamangaika sy mpisehatra rehetra voakasika no andrafetana izany araka ity fanazavana manaraka ity. Vetikevitra ny vizin'androany dia ny fanentanana an'ireo atao hoe mpisehatra sy ny mpanapa-kevitra mahakasika ny formation paramédicale ity mba hanome ny sosokevitra torohevitra consuline mba hanome ny suggestion sy ny proposition zany hoe ny sosokevitra ary ny assistance technique zany hoe ny tohana ara-teknika mba atosana somatsara an'izany proposition de loi zany ka tonga dia zavatra mivaingana no tokony omendro entité rehetra partenaire ao anatin'izy ity ao anatin'izany nareo mpanao gazety satria nareo no mpandinika ny fiainan'ny fiarahamonina isan'andro isan'andro indrindra fa neny ambanivohitra hoe tonga dia objet zany hoe le tena anton'le lalàna mahakasika an'ireo ezaka na tanjona timotratrarinareo no avoaka an'ireo mpisehatra reo. Fanomboka amin'ny herin'ny androany ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance tahaka ireo andiany rehetra hatramin'izay no karakara ny canal 720 tsy dia marobe ireo zavatra ampiavaka ny hetsika isy mazava ho azy ny tolotra sy fihenam-bidy ataon'ireo mpampiranty mandritriny ateloana anatanterahana ny salon. Amin'ny andiany faharoa ambin'ny folo ankehitriny ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance. Ho raitra sy matiana tanteraka toy ireo andiany rehetra hatramin'izay ity andiany ity. Anomboka amin'ny herin'ny androany ny salon izay ahafahan'ireo manomana raharaha mijery izay mahasoa azy ho an'ilay andro malaza. Tahaka izay ihany koa ireo miandro vahiny na ireo efa manan-janaka satria isy trano heva maro hita ihany koa ao amin'ny salon du bébé et de la petite enfance. Amin'ny maha andiany faharoa ambin'ny folo azy moa zany dia efa nisy andiany maro efa nandalovana teo aloha teo ame tolotra ho anareo foana izahay avy aty amin'ny canal 720 dia ny ireo mpampiranty ihany koa ame tolotra ho anareo misy ny fihenam-bidy maro dia maro ny mpampiranty tao efa eo amin'ny 50 mahery eo raha ny fitambaran'ny salon anankiroa izay ny mpampiranty ho hitao misy ny animation misy ihany koa ireo mpanao défilé maro samihafa. Atsidika hatrany fa amin'ny zoma 20 sy sabotsy ary ny alahady voalohan'ny volana martsa izao no anatanterahana ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé de la petite enfance etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Azadino aga amin'ny herin'ny toy izao ny fotoanantsika 3 andro be izao miaraka amin'ny canal 720 sy ireo mpampiranty amin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance. Raha toka mila fanazavana fanampy ianareo dia afaka miantso ny laharana tarby izay hita eny amin'ny dokam-barotra. Marina fa 3,000 ariary monja ny vidim-pidirana ahafahana mitsidika ireo salon roa lehibe ireo. Karakazara amin'ny valora alina dia tsy hanaraka ny vaovao irisan'am-pirenena isam-bola mahoraka hatreto ilay valinaretina coronavirus miamorongatra hatrany izany any Chine
tafakatra sy 200 namony ainy hatreto efa ahitana trangana fifindrany izany ihany koa any Korea Atsimo sy Iran ary hatrany amin'ny fonja any Chine any miteraka ay amin'izao tontolo zao ity valinaretina ity ka mahatonga ny Rosia anakantona tanteraka ny fireneny amin'ny Rosino fanadihadina. Nanomboka ny alakamisy lasa teo dia tsy misy sinoa afaka miditra ny Rosia intsony fepetra enjany raisiny fitondrana rosianina izao mba hiarovana mba tsy hahatongavan'ilay valinaretina coronavirus any amin'izy ireo izay toy nanakatona sisy tany teo amin'ny firenena roa tonta. Tamin'izany dia mbola afaka manao escale ny Rosia ny sinoa voaporovatra eto fa tsy mbola nisy tranganaretina coronavirus mihitsy tany an-toerana hatramin'ny herinandro lasa teo. Efa hiditra anaty ririnina izay zao fotoana izay isian'ny gripa mahery vaika ihany koa rehefa toy izao nefa dia efa mivoaka sepitra ireo mpitsabo maika fa raha isy coronavirus izany noho izany dia tsy maintsy noenjaninay ny fepetra tsy hidirany ity aretiny ity mandra-paresiny Chine izany. Tamin'ny volana janoary dia efa nahavelom-bola ny fahatongavam-mpizahatany teto aminay mino izay fa hivoatra miandalo manaraka izany koa ny toe-karenay nefa efa fantatra sahady fa hiaratsy ity fotoana fizahantany ity. Nanomboka ny volana janoary dia efa tsy nandray vondrona mpizahatany sinoa intsony Rosia tafapaka amin'ireo mpandeha tsirairay izany ankehitriny. Depuis janvier, les groupes de touristes chinois sont interdits en Russie. Tamin'ny taona 2024 dia sinoa manodidina 2 tapitrisa mahery no niditra tany Rosia izay nahitana mpizahatany ray faingo 5 tapitrisa ary 3 alina sy 3 hetsy mahery no mpandraraha. Iny ary izay aloha zany no tapany voalohany légité androany ny tapany faharoa no rahantsika ary ny dokam-barotra ireto no mananay ho anareo anatin'izany. Ao anatin'ny solita dia naraka ny tantaram-piainany Tio kely itsika zazalahy 10 taona tsy misy tanana sy tongotra. Andro eran-tany ho antenindreny ny androany nasaina fantariny olona ny fitemparitra troky ary ao refeo ny valiny. Ireo no ho arantsika hiarantsika manaraka indray ao ry dokam-barotra.